Ora amin'izay pejim-bavao mikasika indrindra ny fividianana azy hatrany dia tsy voatery mifandraika amin'ny famotsim-bola ireo fampiasam-bola, mifandraika amin'ny fampielezan-kevitra raha ny fanamariana, izay ny hoety ny talet jeneraly ny samy finina. Dia jerentsika indrindra ny andindiny mahakasika izay vaovao izay, izay hoety ny Claudia Rasolson sy Laza Morgan. Ireo fampiasam-bola amin'ny ankapobeny dia isan'izay ny fanafarana t-shirt na ny fampitaovana hafa tsy voatery mifandraika mihitsy amina hoe fandikan-dalàna. Ny izay moa zany ny anankiray mipetraky ny vola mivezivezy anatina fifidianana tsy voatery hoe vola manoko daholo. Fa kosa ny zavatra tsy maintsy apetraka ao dia ny fomba hijerenao raha vao misy vola avy amina fandikan-dalàna miditra ao anatin'ny mety hoe fampielezan-kevitra dia anjaranao amin'izay fotoan'izay ny mandray ny andraiky. Ho an'ny samy finina dia ohatran'ny fanaraha-maso ny famotsim-bola ihany a, tsy maintsy izay aloha ny aingana, izany hoe miainga amin'ny banky a, miainga amin'ireo rafitrafa izay mety andalovana vola ka manana mampita vaovao a hoe mampiaya. Ny ankoatran'izay dia misy ihany koa zany a izay vaovao a azo ny samifina amin'ny fomba maro samihafa ary a ahafahany zany manisy toyny an'izay amin'ny alalana fanadiadiana. Fa raha vao miresaka fividianana no fampielezan-kevitra tsika dia miverina foana amin'ny voalazan'ny lalàna momba fividianana satria fanjakana fanatanterahana azy a, dia mikasika an'ilay kômisiona ho an'ny mangalahary eo amin'ny fiainana ara-politika izay natao anara-masony kaontin'ireo a faninana fidiana rehetra. Io kômisiona io zany ny tena tompo marika voalohany amin'ny fijerena aloha ny mahamarina na tsy ny kaonty a dia raha mahita izy fandikan-dalàna dia mampita amin'ny samy finina. Rehefa voaraidy samy finina izay dia misy toy ny anjaran'ny samy finina, tsy samy finina rery fa ny rafi-pitsarana na izay rafitrafa ihany koa izay manana ny fahefana anoho ny asan'ny kômisiona io. Miainga be dehibe zany amin'ny asan'ny kômisiona io a fanaraha-maso ny mangarary eo amin'ny famatsiana fampielezan-kevitra ary sanatria ny eo mety fisiana vola manoto miditra anatina fanaraha-maso.